Marina, fa anisan'ny paikady mahomby amin'ny ady amin'ny tsy fananana asa ny fiofanana foezaka dia mamaly izany indrindra ny tetika asa forma prod ny ministera ny fiompiana sy ny fambolena. Izy malasa teo ary dia tanora lasy vavy ampolony ny sitrika an'izany tetika asa izany no navoaka tamin'ny fomba ofisialy rehefa avy niofana tao amin'ny CPA ampahidra lambo talata ny volon'ondry. Fanadiadiana avy hatrany. Tanora lasy vavy misa telopolo na vita fiofanana momba ny fiompiana akogasy no navoaka tamin'ny fomba ofisialy ny zoma ny lasa teo. Fiofanana izay ao anatiny tetika asa forma prod any ministeran'ny fambolena, fiompiana ary jono mba hiadiana indrindra amin'ny tsy fananana asa. Programme de formation professionnelle et d'amélioration de la productivité agricole. Zany hoe projet programme ao anatin'ny ministera fambolena sy ny fiompiana ary ny jono izay manana tanjona mandray anjara ny fampitomboana ny vokatra ara fambolena sy fiompiana. Mandeha fiofanana ho an'ny tanora tantsaha izay ny fitoatony asa ka io fampiofanana io a mety atao amin'ny alalan'ny centre de formation ohatra izao, mety atao any amin'ny tantsaha matianina dia ny PA zany a anisan'ny centre de formation nangatoka fiaraha-miasa aminay. Notsongain'ny forma prod avy amin'ny kommune maro eto Analamanga ireto tanora miisa telopolo ireto ary nampiofana nandritry ny iray volana momba ny fiompiana akogaso tato amin'ny IPA ampahindralambo talata volon'ondry. Sekoly teknika, lycée teknika privé ny IPA manomana manana filiera anakiroa izay a dia ny filiera BTP na bâtiment et travaux publics sy ny agri élevage. Ka ny itovizan'ny fandraisanay amin'ny forma prod dia ny agri élevage sy ny BTP. Miaikina indrindra amin'ny fianarana arak'asa izay ilaina ety amin'ny tontolo ambanivohitra, mpampandrosoana tontolo ambanivohitra. Marihana fa ny atoan'ny forma prod manontolo ny enti-manana rehetra momba ny fiofanana ary mba hahafahany ireto tanora ireto miainga amin'ny sehatra fiompiana akogasy io dia notoloran'ny IPA ampahindralambo akoho miisa dimy, akoho laray sy akoho vavy efatra avy izy ireo.